Maro an-davaka. Ireto avy no hamelona ny tantara, Solofo, Rosé, Hery, Pamela, Junia, i Aina, Simonette, i Hanitra, Sahondra, Deborah ary Felana. Ela ela indray izany Simona. Manahoana ianao? Manahoana dada? Inona ny vaovao? Ie, tena misimisy ny vaovao. Ie, salama daholo ve nareo Eh, mianakavy any salama tsara an-drenivohitra ka. any? Salama tsara mihitsy izay any. Manakory ny ankizy ao? Ao, salama ao. Zany? Tsara zany ko. Eka mipetrapetraha ato ty. Vomanga zao misy ato ko tsa misy aroso anao fa tsy vomanga ato. Ah, tsy manina fa zay mihitsy ary ny tiako. Efa ela mihitsy aho hoe hihinana vomanga kay nahita aty amin'i dada. Eko re ny vokatra tiako. Afaka mitondra ianao rehefa mody e. Ie, hitondra mihitsy ny aho zay zakako. Fa hono a, toa tonga naraina be izany fa inona ny vaovao? Nandehanako maraina ry dada tena misy atondia lehibe mihitsy ny akanesako aty a. Ah. Ah, hilaza amin'i dada, hifampiresaka amin'i dada hoe momba ilay raharaha lekala faravavy keliko iny. Eh, iza moa ty anaran'ilay faravavy? Ikasa olokely. Hay moa! Eh, efa maro koa ty zafikeliko tsy. Tena efa tsy Tsy ao amin'ny saiko tadidin'i intsony. dada mihitsiny. Tsy tadidiko intsony. Ie, hanambady Saoly. Hanambady Saoly dia Kay. hikarakara ny raharahany dia hiteny amin'i dada hoe Ah. mila miakatra any an-drenivohitra dada. Ie, ka oviana ty izy? Sabotsy farany indrindra amin'ny volana février. Eh, toa natao akaiky dia akaiky ty izy fa naninona? Ka efa maika ny ankiziko. Eh, dia ahoana ny fanomanana an'izany re ry Simona? Ny fanomanana angambany efa mipetrapetraka daholo aloha hatreto e. Hay! Fa dia hoe ny tena hoe zavatra lehibe dia hoe ny fahatongavan'i Dada any. Ie ka rehefa matotra dia ho avy aho ko. Zafikely farany izany io ko. Tafavoaka daholo ary izany ny zanakao nanambady. Na dia tondra tena ary ty ianao fa hono ah. Firy taona tokoa moa izay no nisarahanao sy Lova e? Ah, teo amin'ny telo taona latsaka kely teo angambany. Eh, dia tsy mba nitsiditsidika anao akory izy tao anatin'izay telo taona izay? Tsy nandalo mihitsy izy, na ny fanampiana amin'ireo zanako ireo aza ataoko hitan'i dada ireny hoe any tena misehatra amin'ireo zaza ireo. Dia lehilahy tsy matahotra an'Andriamanitra mandositra adidy izany, tsy menatra. Sy nga hita dada fa dia efa tsy maintsy mihevitra ny tena fa izay no fantany hoe mety e. Eh, misaotra an'Andriamanitra e. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa nanana saina matanjaka ianao niatrehana ny fiainana fa raha vehivavy hafahafa ohatranao nilozany teo koa ny zanany dia lasa koa izy koa. Tena zany mihitsy. Dia mba tiako anontaniana, olona avy aiza ary mpanao inona ity ho vadin'i Saoly? Mpanao dabokandro ny asany. Hay! Izany ve tsy olona be vola be? Ah, resaka ara-bola indray aloha tena hoe be vola izy e. Manam-bola mihitsy izy fa ny tena marina hoe efa avy dia tsorina amin'i dada hoe izy efa somary olona nahazoazo taona. Fa ny tena itiavan'ny ankizy azy amin'ilay izy hoe efa nahazo taona dia manaja vady sady ny vola ananany mihitsy. Hono ah, kanefa ny mahalasa kely ny eritreritro dia ity. Raha olona mpanao dabokandro izany an ny fieritreretako, ohatry ny olona le mampirafy ireny. Marina ve izany ry Manao maro dada? vady, ie. Ka ny vola misy tsinona ko mahazaka vady telo izy, efatra izy. Ka sao dia mba dinihana tsara ihany aloha e. Tena tsy haiko indray aloha ny amin'izay ry dada e. Sao dia mba azo eritreretina aloha fa anenenan'ny ankizy mantsy ny any ny atahorako any aoriana any ko iza ny hahazaka ho ampirafesina izany. Sa tsy marina ve e? Marina izany nefa dia ho sanatria ve marina izany tenenin'i dada izany? Eh, asako. Mba fotopotory ihany aloha e. Ao fa ho hitantsika eo ny hiresahana aminy e. Dia ahoana momba an'ity raharahanareo ity rankizy a? Olona marary ity ve hiatrika lanonana? Ka izy io any tsy dia ho marary manakory ry neny. Raha marary mandeha. Aminao tsy dia marary. Io aretina an'io nge tsy mety raha tsy didiana e. Sy tsy maninona moa ry mama, appendicite koa ve dia. Marina mihitsy izay tegna izay fa alou arina ny raharaha karakaraina ny momba azy e. Raha ny eritreritro hoe sao dia tokony ahemotra. E e e e e. Iaho ny programme-ko efa nipetrapetraka daholo neny. Aho izao a, vao vita io raharaha io a, dia tsy maintsy andeha haka omby any atsimo aho. Dia eo amin'ny efa-bolana eo aho vao tafaverina aminareo eto ndraika. Ka ahemotra manakory ndraika? Ka na eo aza izany asanao izany tokony mba jerena aloha ny fahasalaman'ny vadinao. Fa manakory ianao izao Saholy? Nga dia marary be tahaka ny inona? Tsy dia marary be loatra aloha fa eny e, sao dia atahorana raha mihombo eo io dia izay, sao dia tokony hodidiana ohatra. Ka aho nge mieritreritra ihany ho isika efa nanatona dokotera, dia ny dokotera mbola afaka manome fanafody aloha mandra-pandidy anazy. Dia alao aloha ny raharaha ro vonjegna dia izay vita ny raharaha manohy ny fitsaboana tsika. Hay. Raha ny eritreritro aloha dia izay ro mety. Nareo ihany io ko. Eh, asika moa mitarogna an'izay resaka izay ihany. Mieritreritra aho ohatr'inona moa izany no tokony vola ho lany amin'ny raharahanay roa io? Ie, izay mihitsy sady ny aloha tena tsy mety kosa ny ahy raha tsy mba atao amin'ilay tsara amin'ity sady amin'ilay lafo e. Akoho moa fa dia zakan'ny vola ry chérie ro atao, itsika ve dia hanao raha tsy ho zakan'ny aina? Sh, vola be anao tsy lany laniana io ve? Eh, mba ataovy sérieux moa. Sady ny tsara zao tena betsaka mihitsiny a. Ka ohatr'ino aza o? Misy robe de mariée tsara be zay ary eo amin'ny. Eka iaho nge so tsy mahay an'ry mode de mariée sy ny karazan'izao fa ny teti-bola ho lany amin'ny nanaovana ny raharaha ro antaniko fa tsy Ka fonja raika. mba détaillena daholo ilay izy, izay robe izay fotsiny izao a, eo amin'ny enina hetsy eo. Ha! Dia ny kiraro mbola tsy ao anatiny, ny. Enina hetsy? Ie. Kely izany! Tsara be anie izay e! Dia ny sakafo. Lafo loatra, vidina omby raika zao. Shh! Ianao koa moa e! 200 na mba 300 farafahalafiny ry kala. Aza mba kahihatra ohatr'izany moa fa izay indray mandeha andro iray toa zato anie io e! Izany ho andro raika dia atao inona indray ilay androkanjo mariazy sy hatreo? Ss, koa mba tsy mahafinaritra anao ve mahita ny vadinao mba tsaratsara e? Eh eh, kotio ihany. Dia adinondrio koa le kojakoja momba ny mariazy retraretra mbola tsy ao anatiny e. Ie, ankoatran'izay. Fa manana olo sy ny fandraisam-bahiny amin'ny hotely sy ny gâteau sy ny sy ny frais-n'ny fiara. Ie, zay zao efa nanontany tary amin'ilay hotely tary dia eo amin'ny 100 000 par personne eo. Ha, aza voateny gasy ry ka. 20 000 re a, ianao koa. 20 000 isan'olona? Ie. Ha? Dia arakaraky ny invité antsika eo. Fa olo firy ro asantsika? Nga olo 20? An? Ny avy aty amiko aloha eo amin'ny 100 na mahery kely eo e. Tsy haiko ny any aminao. Ha, ka 20 fois 100? Ohatrino? Iray tapitrisa? Sss, ianao koa mba ataovy matotra moa e. Ah! Ee, dia aty aminahy firy? 100 ny aminareo, dia ny aminakahy firy? Eo amin'ny raha eo, ny ahy aloha tsy maro fa any andrefana any daholo ny fianakaviako sasany, vitsivitsy avao ro eto, ka mety eo amin'ny 60 isa eo ny anay. Eny e, ka tsy maninona izany fa ampafiry ny vola be azonao amin'ireny dabok'andro ataonao ireny Fa nefa maninona izany moa e. raha mijery hotely moramora? Raha lafo any izao. Izay moa mba tsara e. Ohatra hoe mba iray aly farafahalafiny kosa. Mba ataovy moa izay mahamety azy toa fa andro iray ho an'ny fiainanareo roa nge io e. Ka andro iraika handaniana vola be manahaka an'io. Ka tsy hiverina intsony io. Hita mihitsy hoa ry mama. Eh eh, ao fa hodinihantsika eo ihany amin'izay aloha fa andeha handeha kely vetivety aho fa mbola misy patro hiandrasako omby izay. Eh eh, dia sy hatrany tohizina ny tarognantsika telo mianaka. Lozako anareo aloha. Eh eh. Arahabaina aloha akia fa vita soamatsara ny raharaha. Misaotra betsaka akia. Dia nanahoana ny havizanana? Reraka ve moa tsy ho reraka fa izao tokantrano vao izao koa dia mahafinaritra e. Fa. Tsara aloha ilay mariage a! Ah! Zany ve? Tanaka daholo ny olona. Aiza koa e? Hitako. Paozin-dry koa tena milay be. Ndry koa dia mahay mampiresaka tsy. Sambatra akia ndry e, tamin'ny anay dia zara fa vita. Ka atao ahoana fa samy manana ny anjarany eo tsinona ko. Fa za aloha ihany fa misaotra betsaka anareo ny amin'ny fanampianareo rehetra e, raha tsy teo koa nareo tsy. Misaotra betsaka ry reto a. Tsisy isaorana akia e, iza indray moa ny hifanampy fa tsy tsika samy iray tampo e. Fa ndry aloha tena mahavoa be amin'le nahazo olona manam-bola e. Zany ve? Zany mpanao dabokandro zany ange zavatra mitondra vola amin'ny sakaosy mody e. Hum, zay aloha dia tena marina mihitsy e. Tena sambatra ndry. Dia miteraha fitolahy fitovavy akia. Aza mahasosotra eo moa e, aiza koa dia hoe fitolahy fitovavy kia. Ka nareo nge be vola e, hafa izay. Nenay telo ihany dia ampy. Aa tsy vita moa ki izany fa aza mampime eo ndry a. Zao no ataoko an-dry a, tsy misy ohatran'ny hoe maro izany ny mpiray tampo, jereo amin'ny fahasahiranantsika tamin'ny mariazy-ndry, vokatra antsika le vitsivitsy izao dia somary sahirankirana, tsy aleon-dry miteraka maro. Ss aa ankia moa. Za aloha mampirisika e, tena ilaina ny betsaka. Tena marina izany ry Saholy a! Idirako mihitsy ilay resakareo fa tsisy ohatry miteraka maro. Hita hoa mamako. Mama koa o! Ss. Ka nareo manan-katao, vadin-dry mampidi-bola tsara. Humm, mahatahotra an'izany miteraka maro izany ary mama ka. Ny hitaizana an'izany nga heverin'i mama fa tsy mbola henjana be koa. Antitra vetivety amin'izany aho ko. Ka rehefa mahalehibe zanaka anie ndry tsy sahirana mihitsy satria betsaka e. Humm, ok mihitsy ny loha mama ka. Ka raha ahoana ny mariazy zany raha Faniry e? Rarahinao inona ny mariazy tany e? Ianao ara mahatsiravina ahy mijery anao. Isan'andro isan'andro dia mamo lava. Inona koa ty mampiakatra anao? Za tsy maninona anao nefa ianao tonga Za rangahy tena leo mihitsy a. Anarany fotsiny mba manambady ny olona. Ory, aleonao zany tsy manana toa zay manana a? Mankaleo. Raha mbola zao no ataonao dia tena hiala tato aho fa dia efa miteny aho zay. Ka raha leo ianao dia inona ny ataonao? Tsisy azonao atao mihitsy eo, efa voafatotra ianao. Efa vadin-dRadodo ianao dia ho aiza ianao? Raha hendry ianao tsy izay ahitana asa no atao fa mivarilavo ohatr'izao. Eh, aza manome tsiny ianao Rafaniry a. Mafidy roalahy ve tsy hahita asa e? A? Efa velomim-potsiny ve rangahy mbola manao hadalana foana isan'andro isan'andro? Inona no hadalana amin'izao a? Tsy hitako mihitsy aloha izay Fa zao ve hadalana amin'izao. fahendrena aminao e? Eka mba azoazo kely fotsiny aho dia lazainao fa manao hadalana? Tsy hitako mihitsy izay hadalana amin'izao aloha fa zao fomban'ny lehilahy rehetrarehetra izao a! Rehefa lehilahy manambady tsy maintsy mba mandray kely ramatoa. Avy aiza zao no nahitanao vola nisotroana toaka androany? Iss, zany ve ny problème, mahita eny amin'ny namana rehetra rehetra eny a, azo isotroana daholo eny amoron-dalana rehetra rehetra eny. Mahita vola isotroana toaka ianao ko tsy mampiditra vola ho anay? Iss, vola omen-dry zalahy anie manome fa saingy tsy vola hividianana sakafo no omeny fa le vola irevena mihitsy no omen'ny bandy akamany any amin'ny sisiny any e. Mieritrereta sy mandiniha ianao fa raha tsy hiova amin'izao toetranao izao ianao dia hahita vehivavy. Satria ohatrako efa hitako foana ianao isan'andro ka hahita vehivavy ahoana? Mampitandrina anao aho ry Doda a! Raha tsy vonona hiova amin'izao toetranao izao ianao a! Dia elako tato, dia efa miteny aho izay. Dia ilozanao ho aiza zany a? Ho aiza ianao, ho aiza? Andeha ho any amin'iza? Efa miteny aho zay, farany nitenenako anao an'izay. Aza manao an'izany ramatoa, za zao vao saika hitaona anao hoe tsy aleo ve tsika mba hifanampy amin'ny fiainana, za zany ilaozanao reny indray e. Zao ny hifanampy? Zao mety zao? Izay mihitsy ny ilako fanampiana anao aho, mba hanampy ahy. Za koa anie tsy fantatrao ry Faniry fa zao e. Mba miasa koa anie ny saiko amin'le za tsy miasa ity e. Mbola mandefitra farany aho an. Eritrereto tsara fa ny ray aman-dreniko efa tena leo anao mihitsiny. Fitiavako anao mbola ipetrahako ato aminao. Ity! Fa inona no mahaleo azy? Zao ataonao zao fa inona indray? Hahita lehilahy ohatranà aiza izy an? Tch! Lehilahy tsisy ilaivana Zao azy. mihitsy ny tena lehilahy zao sady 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 beau gosse no inona moa le tohiny? Lehilahy tsy mamelona vady aman-janaka ko beau gosse a beau gosse. Zay aza vehivavy ianao fa tsisy lehilahy ohatranà zany. Tsy hahita ohatranà mihitsy n'aiza n'aiza alehanao tsy tsy mahita ianao. Azonao zany ka ila aloha masaka ao fa be lava loatra zany Tsisy resaka zany. masaka rangaha ty a, tsisy tsony ato. Za tsy manisa sakafo ho anao zany tsony. Tsy rariny kosa raha ataonao ry Faniry a. Na rariny na tsy rariny efa Fa leo aho zao a. ve dia tsy hisanao sakafo dia ianao koa zany tsy mihinana a? Tsy mihinana ianao fa za efa voky. Mazava? Fa ianao ty tena inona mihitsy no tadiavinao e? Nga raha hoe mama dia tsy tsy hitanao sakafo a? Fa inona no tena tena ao amin'ny lohanao io e? Zay hoa! A? Tsy mila an'izao ataonao izao intsony aho. Tena mitsandry izany ianao? Ye, kasiho tanana io aho hanaovako anao io a! Tonga dia hitsofako soufflé ianao a! Tsy maintsy kasihako ianao zany. Miala! Hay! Maty aho! Otri, fa naninona daholo kay ity tarehan-dry ity? Izao no nataon'i Lidoda e! Lidoda fa nisy inona indray? Toko dia tena mijaly mihitsy aho, vonoiny tao indray. Mamitapina ohatry ny alika izy dia izany no nataony ohatr'izao. Mafy mihitsy izany. Tena efa famonoan'olona tsy rariny kosa izao, mason-dry ila tsy hahita mihitsy. Izay izao no andehanako aty amin'i mama hoe inona mihitsy no atao fa kivy sy ketraka ary mama, tena marina e. Tena za angamba ny vehivavy mijaly eto an-tany. Ary tena mbola tsy mety miova mihitsy ilay doda le dodanareo iny. Ny tena tsy zakako ry mama dia tsy vitan'ny hoe izy mamo lava fotsiny fa sady mampirafy no mamono. Tena kivy aho e. Ko raha izany akia ny zavatra ataony maninona raha mody a? Isaraho any, izay zaza roa ve tsy ho vita fa hoenti mankaty dia karakaraintsika ny ankizy. Ka zay indrindra ko, zay anie ny antony hahatongavako aty amin'i mama e, hoe ahoana dia inona ny atao. Ny tena atahorako na indry ary tena hanaraka ambanin'ny ain-dry. Zay mihitsiny, zavatra rehefa mamono izy tena tsisy hevitra, raisiny daholo ity entana ao an-trano ity, zao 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 mangana be zao, jereo raha misy endrika intsony. Zao no atao a, ndana mandeha mody any aloha, dia ahorono ny entana dia avy dia miverena aty ianareo telo mianaka. Ka ny halako anie ry mama raha vao ao izy dia tsy avelany haka ny entako ao aho e. Ka raha izany ary a, alao izy lohany dia hivoaka any amin'izay alehany any, dia mitsiriaka ndry dia alao ny entana dia ny ankizy. Tena tsy rariny loatra akia ny ataony a. Jereo ve akia, mangana daholo ny tarehan-dry retraretra aty. Zara tsy tany amason-dry ary ny voa fa tena poaka teo ndry a. Toko dia izao ny aretako isan'andro ao e. Isaky mivoaka aho dia menatra mihitsy anontanian'ny namako hoe fa maninona ny tarehan-dry isan'andro, leo aho. Izay no efa teneniko hoe ndana alaivo ny entana. Mba jereo ny nataon'ny reninareo. Vitako nareo firy vavy fa andana alaivo ny ankizy dia tezao e. Mba ahoana ny fahitan'i Neny an'ilay aty Ihosy aty? Azo lazaina hoe aloha hoe mahafinaritra ihany na tsy dia mitovy amin'ny any an-tanàna ary e. Izy tsy mitovy fa samy manana ny azy. Nefa ny zary neny ohatran'ny tsy tamana aty izany e. Fa ahoana sahady koa e? Hum, ohatran'ny tsy mahatamana anà ity tanàna ity sady indrindra indrindra rehefa lasa eo izao mama mangina re ireto aho. Ka mbola tsy zatra fotsiny ianao fa tamana foana rehefa ela e. Rehefa mipetraka ela eo ianao dia zatra. Tena ohatran'ny tsy azoazoko aloha aty ry mama. Tena ohatran'ny te hanaraka an'i mama izany aho. Hahay manao an'izany. Rehefa manambady dia tsarovy tsara fa ny tokantrano fihafiana dia tsy maintsy miaritra aloha. Ka sady toa anie ry mama io mandeha lava io dia tena mangina e. Ka inona moa mahasahiran-tsaina ndry amin'izany e? Rehefa tonga ny vadin-dry dia asaivo mividy télé, radio dia afaka andro ndry amin'izay. Ss, ka hafa mihitsy ilay mba misy namana iresahana ko. Mangalà mpanampy. Hay any angalana mpanampy aty ry mama, olona tsisy fantatro io sady tsy fantatra na azo antoka na tsia. Ny ndry koa toa ohatry ny manahirana daholo ity rehetra ity fa tsy maintsy miafy e. Ah, da soa tarina ma re nareo mianaka toy izao. Ah, tonga soa ianao. Ee, dia tratra Efa soa aby. voandalana. Ah, anao e. Manontany vao voandalana avy amiko aty. He. Ie. Ao, ao alatrano ao ny aomby. Inona mba nentinao anay? Ha, aho nitondra raha soasoa ho an-droky. Ee. Izaniko. Ha! Fa izao, mama ro nitondrako aomby roa. Omby? Aomby roa? Ah! Ndesina mody sy mody any an-trano any ianao a, mitondra aomby roa avy aty amin-janakao anao mody. He! Dia manana vinato tsara koa manana anao aty a! Reto ny anao vadiko ô! Aiza izany? Reto. Ty savato soasoa. Atogny anao tsara ty. Ary tsara koa izany sa ahoana? Ty. Mahay mividy. Kapa. Sady to dia mety be amiko. Fikiraronao rehefa andeha hivoaka ny trano ianao. Ah, misaotra Eh, eh. betsaka re a. Eh, eh, anao tiako ve tsy mba hitondrako raha soasoa eh. Marina. Hum, Fa eh. hono hoa e. Eh. Ahoana marina aloha ny tena fidiram-bolanao ty fa mbola tsy mazava amiko mihitsy ny any hatreto. Ah, fidiram-bola manakory moa zao? Ahoana ny azahoanao an'izao vola be dia be tsy lany laniana izao ko? Hay ve zahay ro mampiheriheritra anao eo? Iaho nge olo miadika omby e! Miadika omby, vidiana mora ambanivolo agny ny omby sy hatreo amidy amin'ny tsena eny, avo roa heny ny tombony. Zay ro azatsika vola ohatran'io ka. Andao hoe mba jerena izany omby nentinao ho anah izany. Ndao re neny. Roso anao. Reo. Tena ngeza tokoa. Reto ombintsika hamidy, reto bevata amin'ny sinato reto. Dia reto roalahy vondraka reto, reo ro antsika, reo zany ro anao. Fa ny indro kely izao tsisy hiandry andreo ange any an-tanàna e. Dia akory no tian'i Neny Ka atongavana? ny tiako atao izao hoe aleo amidy dia atao vola anaovana zavatra hafa. Hay, avatrotsika dia vola ro ndesinao mody? Ie, dia ianao ihany no mikarakara anazy satria efa Ee, ao anatin'ny asanao ihany. Ee, efa tsy maintsy miakatra tsena sabotsy ro vao afaka mody ianao izany miandry an'i sabotsy raika. Ka tsy maninona mihitsy izay hahalafo an'ireo dia andrasiko fa tsy. Ee, izany ho sy tonga izany ny asabotsy dia mivarotra ny ombinao aho dia sy alatsinainy izany ianao mody. Izay Izay? mihitsy no mety. Ee, ee, ao fa ataontsika izay mety Neny. Dia eo amin'ny tokony ohatr'iny eo izao moa ny hivarotanao an'izy roa ireo? Le sadika hitsy izao 800, dia le raika le baka hitsy eo amin'ny raha farany azahoantsika io 1001 tapitrisa. Ee. Hay tsy maninona ze halafosanao azy fa dia mbola mamerina ny fisaorana re anaka. Ee. Hono aho vadiko efa misy rano isakiako ve ao fa ohatran'ny te handro any aho zao. Ie efa misy rano mafana ao ka. Ee, alao sy hatrany aho vao misakafo e. Ie efa vonao ny sakafonao fa efa mifonosiko ao. Roso ary aho aloha e. Tena sambatra mihitsy akia ndry ry Saholy nahita an'ity Tofa ty a! Tena be vola ange e! Eny ry mamako, za ary tena mahatsiaro sambatra mihitsiny. Soa ihany aloha tsy nijery ny taonany e! Tena zay mihitsy, tena ataovy ze ahatamana an-dry aty. Ka eo mihitsy izao ny olanako. Olana ahoana indray e? Tena le tamana eto aloha ohatry ny mbola tsy tamana eto mihitsiny aho fa mieritreritra hoe angambany hanangona vola betsaka mihitsiny izay dia hiverina hipetraka any Antananarivo any ihany ka. Aza miteniteny foana eo ndry. Manenina ndry raha miala amin'iny a! Ka tsy miala aminy anefa manangom-bola tsara fotsiny dia ireo avy eo mifindra any amin'ny ville any e. Ka izy ve dia hanaiky an'izany amin'ny asany e? Reseko lahatra izy ve tsy eto eo ihany ry mama? Rehefa tena tia ahy ve izy tsy hanaiky? Asa ndry aroko. Nody ventiny ihany ny rano natsakana Faniry a! Raha natsakana inona e? Ko izao ianao mandondoa izao ko! Dia maninona? Dia ao izao. Lahy kely io na vavy kely. Vao matoritory eto am-pandriana eto maka aina aloha fa aleo hanaovako ny raharaha. Inona koa ary izany teneninao izany e? Tsisy azoko mihitsy. Tsy azonao ve izany? Ny olona raha vao mandondoha ohatr'izao a, manan-janaka izy izay. Za aloha tena any mihitsy aho zao. Faly aho. Za zao manao hoe lahy kely io. Ianao angamba hoe vavy kely. Raha lahy kely io ampanaoviko auto école ianao dia hividanako tôbila. Raha vao vavy kely, bisikileta ameko anao. Ianao koa dia efa miteniteny foana masosotra Tsy ery. miteniteny foana zany ah. Raha mba fantatrao mantsy ry Etienne ny antony nampandoa ahy teo. Fa hoe ahoana? Naroniko anie ny vavako e! Hein? Ka leo an'ity fanafody ity ako efa folo taona ve no nanana an'io izay tsy hita izay vokany io. Diso fanantenana aho zany. 15 taona anie izay no nivadiantsika e! Marary mihitsy ny vavongo. Leo anao aho raha izay ka. Tena leo anao aho. Sao Fa dia mba tsy fidiny avy e! arahanao ary ny traitement io e! Ny olona re manao daholo mahita ko rehefa ianao tsy hahita. Ka aza manody ny mahazo ahy e! Sao dia mba ianao io ary no tsy miteraka fa za foana no teniteneninao eo. Sao dia ianao no miteniteny foana eo. Tsisy lehilahy tsy miteraka izany. Ny lehilahy miteraka daholo fa ny vehivavy no tsy miteraka. Ohatranao izao izao vadiko boribory be. Ahoana no tsy hisy e? Ianao tsy mety mankany amin'ny dokotera fotsiny fa ianao mihitsy angamba no tsy miteraka e! Hitanao hoe matahotra dokotera indray aho dia izay mody mahatonga anao miteny an'izany eo a! Ka andao ary ho any e! Za tsy maha ho any e! Efa hoe matahotra dokotera aho hoentinao atao inona any? Hitanao izany e! Tsisy an'izany hoa! Lehilahy miteraka daholo! Ka andao fotsiny izao ho any e! Matahotra dokotera aho hoa! Ataonao an-tsirambina fotsiny izao rangaha le mihinana an'le fanafody a! Aiako loarina hatrany am-bava hatrany fotsiny le izy. Mampitandrina anao aloha e! Nga ny ahy vola tsy tiana no ataonao ohatran'ireny? Firy taona izay nitsaboana anao teo? Firy tapitrisa ny lany? Mampitandrina anao aho a! Fa raha vao tsisy zaza eo mandra-pahatonga ny faran'ny taona, miala ianao. Fa nga za no Andriamanitra mandidy sy manapaka an'izany? Ataovy izay ataonao e! Inona no mbola tongavanao aty aminay? Inona no ataonao aty? Mifona moa ry Onja fa aza manao an'io a! Fa mbola tsy ampy anao ve ny nanaovanao azy tany ry Doda a? Mifona re ry izy mianaka a! Tsy hita moa fa entanin-drano mafana anie aho tamin'ireny e! Mampanantena anareo mianaka aho fa tsy hanao ohatran'ireny intsony. Diso tara loatra ny fifonanao. Fa maninona? Aa! Za tsy mila intsony. Tsy hitako moa izay tara amin'izany e! Za ary izao efa nieritreritra hanao divorce mihitsy. Aiza kosa moa e! Izay mihitsy ny programme-nay izao. Aza manao an'izany re ry Onja a! Fa aminao moa moramora ny zavatra natao nataonao azy tany e! Eny e! Fantatro anefa fa tsy nety ny nataoko e! Ary izay mihitsy ny ekeko ekeko eto anatrehanareo mianaka. Tena manaiky aho fa tsy mety ny nataoko ary dia ifonako indrindra izany. Mampanantena anareo fa tsy hamerina an'ireny intsony, marina e! Tena marina, atsangako ny tanako roa tsy hamerina intsony aho. Ka ahy mihitsy no miteny azy eto hoe tsy mahazo miverina aminao intsony izy dia ampy izay. Fa maninona kosa re ry mama? Izay fotsiny e! Dia vitanao ve ny hampisaraka ny zanako vavy amin'ny vadiny? Ka tsy sanatria akory biby ny zanako vonoinao amin'ny tianao izay tianao hamonoana azy. Tamin'ireny anie efa noteneniko taminareo fa mamo aho e. Dia izaho mampanantena anareo fa tsy hisotro intsony, tena tsy hisotro intsony, tena tsony tsony tsony, tsy hisotro intsony, tsy ataoko miditry ny vavako intsony raha izay toaka. Hum. Tsy efa ambarako aminao ve fa efa tara ianao. Za efa tsy mitepo aminao intsony nge ny foko e. Efa misy soloko izany razoko. Tsy raharahianao izany e. Aza mba atao an'izany moa e. Anay manokana izany. Ka raha tsy soloko re ndao moa mody fa mangina anie ny tokantranontsika e. Mangina sa tsisy hanina hohanina? Mavesatra anie izany teninao izany ry Onja e. Mba mba fon'olombelona ihany ny fonao, mba mba jereo ihany ity lehilahy miangavy eto anatrehanao, tsy vitsy anie izany lehilahy mitalao amim-behivavy izany e! Miaiky ny fahadisoako aho kanefa dia tsisy famelana mihitsy izany aminareo ny ratsy natao. Efa lava loatra izay ry Doda a! Tena aok'izay mihitsy aloha raha ny momba anao. Fiangaviana farany re ity e! Jereo ny zanakitsika. Dia ho vitanao ve ny nijery an'ireo zaza ireo eo anatrehan'ny renikely? Hatramin'izay ela be izay ianao tsy nieritreritra an'izany. Sady ny zanako rangahy ity tsy omeko an'izany renikely renikely izany mihitsy mandrakizay ah! Mazava aminao? Vitako ireo! Dia tsisy hevitra mihitsy izany e? Tsisy hevitra izany intsony hoa ny amintsika. Raha za ianao dia malalaka be ny varavarana, ndana mandeha! Leo be ana mijery anao eo ary. Eny ary moa e, tsy maninona fa raha misy ny fiovan-kevitra dia hitanao ny tranontsika e. Sanatria izany. Ody ô! Ody ô! Ah, hay ve raha Etienne e, mandroso ianao anaka? Handroso ve moa tsy hoe handroso? Hanatitra ny vatoko boribory be anao ary neny e. Vatoko boribory hanaovana inona moa fa tsy mazava amiko? Ze tianao anaovanao azy io ry neny na anasanao tongotra io na anasanao lamba. Ka tsy azoko aiza ary izany vato nentinao izany? Andraso eo ary. Faniry e! Ô ry Faniry e! Inona ary ity midotso ambelona be ao ity fa midira aty e! Kay ve Faniry ao e! Midira aty hatrany ry Faniry a! Aty miresaka. Io le vatoko boribory be anao io. Raha ny endriny aloha dia maranitra dia maranitra. Ka tsisy azoko mihitsy izay zavatra teneninao aloha hatreto. Hazavao. Afa-nenina a! Afa-nenina ary neny a! Ambato bevoka lazain'ny olona mbola hiteraka raha fa aty dia e! Ie! Aha! Afa-nenina, io ny anao. Andriamanitro o! Dia izany ve dia atao hampikorontana tokantrano? Mba tsy fidiny azy kosa e! Ka tsy eo aminao ilay izy e! Ato aminao misy ankizy dia izay no mahatonga anao miteny an'izany. Fa ny anay dia tsy misy maneno afa-tsy saka ny miao, alika, ouh! Izay foana ve ny iainanao ao an-tokantrano ao? Ka raha ny azoko raha eo ny fitiavana tsy tokony hisaraka amin'izany ianao e! Ny hanambadiako iterahana neny a! Fa tsy mbola eo am-pialana nenina ve ianareo mivady hatreto? Efa leo, 15 taona, naharitra raha naharitra an'izany. 15 taona niaritra an'izany, raha lehilahy hafa izany, roa taona ihany. Izao izao lany teo mihitsy ny fahatanorako, hatramin'ny volombavako aza hoe efa fotsy. Aza mba manao an'izany moa ry Etena sa omeko hevitra angamba nareo. Rehefa nindrindra ohatr'izay ihany ary maninona raha manangan-jaza e? Ee, tsy mety amiko izany. Ny ahy ny aloky ny kiboko ihany. Tsy hamelona zana-baratra izany aho. Dia tsy mba misy fandaminana mihitsy ve izy ity ry Etienne? Ee, tsy fantanao moa izany atao hoe leo sy tofoka izany? Tsy fantanao izany? Iza no nahalala raha ny ditrany tamin'ny fahatanorany no nahatonga an'izao? Aza manao an'izany ianao ry Etienne. Andriamanitra ange no tompon'ny fandaharana fa tsy ny olona e. Hevitra efa tapaka ny ahy e. Io izy io a, tsy marary tsy marin-koditra. Sao dia izaho indray no arakarahana eo. Mba mifona moa aza manao an'izany fa mampalahelo izy e! Nareo ve tsy mahalala teny gasy e? Sao ataoko amin'ny teny frantsay izy ity e? Pardon moi, leo ny dikan'izay raha tsy fantatrareo. Ah! Velonay koa rangahy ty ny rahavavinay ah! Malalaka ny varavarana andeha mandeha. Rehefa lehilahy koa toa mitovy doly. Ok midira Faniry a! Midira fa ty nge tranon'ny ray aman-drenintsika e! Lasalasa any rangahy ty a! Olona tsy azo ifandaminana tsy. Ah bon, j'ai parti! Bebe ô nana be a! Za koa bebe e! Tsy hitako izay atao anareo rankizy a! Ô ry Onja sy Faniry a! Ahoana ry mama? Avia aty aloha nareo. Mangina anga nareo rankizy fa tsisy iresahana mihitsy a! Tabataba. Izao ry izy roa vavy a! Ny tiako tenenina aminareo hoe nanenina mihitsy aho nampisarahako an'i Onja tamin'i Doda ange hoa e! Zaho ary ny fiainantsika ko! Eny e! Eo ihany izay fa efa izao koa angamba lahatra ry mama! Tsisy mahakivy izany koa ny fiainana e! Tena ohatran'ny kivy ihany aho raha ohatr'izao ko! Tsy fidiram-bola tsinontsinona nefa tsika misy firy an-trano ato, maro an-davaka be. Petraha moa tsara aloha nareo fa tsisy resahana e! Ka zao ary ny ataon'ny zanakareo ko! Felako ny tamaina eo fa efa tsy azo tenena hoe mipetraha ve tsara e! Be mokondoha Tena ohatran'ny tsisy inona. iainana mihitsy ato an-trano. Zao no teneniko amin'i mama an! Hitan'i mama ny fiainana ma misy fotoana tsisy, misy fotoana misy. Ao anatin'ny tsy fisiana tsika izao. Aza mba kivy izany. Ka ny tiako ho tenenina amin-dry hoe Doda ange tia an-dry e! Fa tsika sy ndry mihitsy no tena nanana ny hevitra hoe hisaraka aminy. Andraso eo Paoly raha any hiverina amin'iny intsony. Dia hono hoa mahafinaritra an-dry ve izao fiainantsika izao misavoritaka ambony ambany izao? Mama koa efa hoe za zao hitady asa. Ataoko efa mahita asa ahako fa mbola miandry kely fotsiny. Dia ataovy mihitsy ary izay hameloman-dry an'ny zanak'ndry fa tena sahiran-tsaina mihitsy aho, ahy efa miha antitra rahateo aho. Velona io mama. Ny tena mahakamo ahy anie ry reto dia reto antsika firy vavy be nariam-bady daholo e. Tsy olana izany mama, fiainana daholo izany e. Dada dada inona no antsondry eo? Aiza izay dada eo? Akombony ny vava fa mahakamo be. Reto ankizy reto aloha ndana mivoaka daholo fa makarary an-doha mihitsy. Ô ry mama, Saholy anie iny Tamy iny e! Fa ahoana ary? Fa misy inona ry Saholy e? Tena diso fanantenana aho e! Fa ahoana e? Ta, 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 dahalo be kay Tovo, tena sefo dahalo mihitsy. Hery lanitra ô! Akao rano aloha. Akao rano. Vonjeo ry Onja! Safotra anie mama e! Ao, ampio mikosoka haingana. Itsy, itsy ny ranomanitra. Ndana aloha maka rano mihitsy ka. Ndana. Mama! Inona ary ity mahazo antsika? Tena mafy koa tonga. Koseho ihany aloha, efa miverina ny ainy fa koseho ihany aloha. Mama! Somary kapokapoka iny. Mama! Mama! Zay! Zay fa averina ny aina. Saholy a! Fa nisara-bady koa izany ianao? Calme aloha mama e! Tony aloha ny fo fa. Ka tsy maintsy nody ako. Efa ny gendarme mihitsy anie no naka azy tao e! Kay izy ity lehibe amin'ny mpangalatr'omby hono. Loza! Tena saka manafika io marina Toky. Nefa ange lazaiko an-dry mbola tsy tonga ange ilay vola le nampanantenany hoe ho alefa ho anah iny. Aiza koa e! Dia efa hafoy izany ry mama. Tsisy antenaina intsony izany ko. Omby halatra aby ary izany ireny namelomany antsika ireny. Ah, kay mitovy daholo rehefa lehilahy. Dia hono hoa ry Saholy, dia aiza ndry izao no hipetraka? Ko za moa aiza ry mama raha tsy ho aty aminareo a? Andriamanitra, tena mitombo indray izany ny sary. Dia hifanitsakitro ato izany tsika rehetra. Fa dia mitotombintana nanahoana ary tsika e? Ka tsy fidiny ho anay anie ry mama e! Satrinay ary mba hanana fiainana mahafinaritra sy milamina. Hifampihinana velona ato ny hiafarany. Tenenao mihitsy izao no nandrasana ry Doda. Tonga soa aloha e! Misaotra anareo e! Salama daholo ve? Salama tsara izay, mipetrapetraha. Hipetraka fa tsy dia haharitra anefa na izany aza. Ka inona ny vaovao nentina? Euh, tsy dia hoe misy vaovao fa mamangy anareo sy mitsidika ny ankizy e. Tsara kosa izany ko. Ie, ka salama daholo ve ny ankizy kely? Reo, salama tsara. Dada, dada, taiza foana dada. Teo ihany aho rankizy a. Eh, ao madama mba omeo vola ireto ankizy ireto. Atao ohatrinona? Ze hitanao fa mety ihany ka. Izy telo ireo? Ie. Ity nendry ary e. Iny 5000 iny dia nendry koa 5000. Dia nendry atao 3000. Misaotra tompoko. Merci. Dia vidiananareo inona izao iny vola iny? Fa ahoana koa izao? Zanako akany. Vadiny ve io? Asa, zara makaka. Aiza ny ahafantarana Ah, izay teneniny Koa raha eo tsy fantatra fotsiny. ve ho entina aty fa nareo koa tsy Zanak'ilao. Dizako re vola reo Dia aza lanilanina ny vola a. Ie mba hividianana mofo, hividianana goûter. Fa zao ry Doda a! Hein? Mba saika hiresaka kely aho. Hoe indrindra efa tonga aty ihany ianao dia avy dia ho eto ny vady aman-janakanao. Eh! Tara loatra. Izay ilay teninareo tamiko, tara loatra. Hoe tara ahoana e? Tsy zara jereo ange ny fifalian'ny ankizy mahita anao e. Eny e! Faly ny ankizy mahita ahy fa tara loatra, tsisy azo atao intsony. Dia ilaozanao fotsiny indray izany ireo? Fa ahoana no hoe tara loatra e? Ka tsy afa-manoatra intsony aho ko. Izay ihany ny azoko tenenina e! Tsy afa-manoatra intsony aho. Izao effet raha mahitsy izao koa ve ireo olona dia mbola tsy mazava aminareo ihany a? Izy izany no izy sa? Izay izany ko. Aza atao an'io moa ry Doda a! Mampalahelo be anie ny ankizy e! Za an, ka na mampalahelo ary efa izay ny teninareo hoe tsisy azo atao intsony. Ka izy koa anie afaka mitsiditsidika an'ireo ankizy ireo foana e! Ka samy hafa mihitsy nge ny hoe mitsidika sy ny hoe eo anatrehany e! Le teninareo iny aloha navesatra be tamiko iny e! Hifonana re ry Doda fa vava latsaka iny a! Zay ve dia ho ataonao latsaka am-po? Hitanao izany ny ataon'ny ankizy, tena malahelo anao mafy mihitsy izy. Ee, tonga mamangivangy anareo ihany aho fa ny miaraka amiko aloha tsy mety. Tsisy hevitra tsony hoa. Ah, andao amin'izay ry Doda andeha fa za anie mbola maika hamonjy fotoana e. Doda, Zay, mba zay jereo aloha fa ihany ireto ankizy Eny kely e, e. mijerijery an'ireo aho fa veloma aloha nareo e, veloma. Veloma rankizy a. Misaotra betsaka ry Tiana. Tsisy fisaorana Tsara ka. mihitsy. Fa omeko ny volanao fa aza matahotra. 3001 ilay izy teo a, ilay lasan'ilay ankizy. Ah, Tadidinao? Sao dia mba tsy izay kosa e. 5000 5000 ny an'ilay zokiny e, dia 3000 ny an'ilay kely nameko azy teo. Tokony teneniko mafy be e. Izay izay tokoa ve ilay izy teo? 5000 5000 tokana nameko an'ilay zokiny anankiroa, dia 3000 ilay kely. Aleo mba faran'ny volana. Dia ilay karamako ahoana? Eny e, fenoiko 20 ny volanao fa aza matahotra. Ampivo kely moa fa tsy mety kosa izany e. Antonona Iza anao koa ny izay. vehivavy adaladala hanao zavatra ohatr'ireny? Zaho moa fa tsy maninona izany fa tsisy n'inona mason-karenanao akory dia mahazo ohatrinona be izao Ry ianao. Doda sao dia mitapy ianao sa andeha devoileko izao dia izao eny amin'ireny olona ireny hoe fitaka fotsiny no nataonao teo. Mba aoka moa aza manao an'io e. Meko ny volanao aho fa aza matahotra. Ao ampiako 5000 ary e. Mba izay ahay. Ie. Misaotra Fara betsaka dia. volana a. Ie, dia amin'ny manaraka indray e. Mbola voadinihana izany. Misaotra e. Nataon-dReja hoa izay peratra izay a! Efa hoe tsy naka an'izany aho aho ko tato io koa. Ka ndry ny mpilalao an'iny foana hatramin'izay? Efa napetrako tao amin'ny fitoeran'ilay poketran'i Taty ilay izy. Aa, tsisy an'izany ao efa nisavako. Aa, efa ka efa napetrako teo ambony latabatra ilay izy. He, zany izy miovaova eo ny tenin-dry. Tena ndry mihitsy no naka an'izay ka. Efa tenenina foana hoe aza raidraisina ny fananako a. Pendipendina mihitsy. Ohatrinona ny vidin'iny? Tsy naka an'izany aho. Ohatry finina izany e! Tsy hita izay nasiany ny peratra volamenako. Peratra volamena. Ilay peratrako volamena chevalier be iny e! Sao dia mba tsy izy akia no naka an'izany Ka izy no mpanaonao an'iny isan'andro eo. Zazakely io ve dia haka an'izany e? Hitako mihitsy anie ny nandraisany azy e! Dia na izany aza ve maninona raha mba andrason-dry aho fa maninona izy no tonga dia vonovonoan-dry? Ka izy tsy mety mitsotra ny marina mihitsy ko. K'aiza ny porofo an'lah-ndry hoe izy naka an'izany? Misy vola angaha any aminy any? K'efa miteny an-dry aho fa izy mipaka an'iny eo. Aza mba ny zanako no kitikitihana dia efa miteny aza zay ry Faniry a! Sao dia tena hifampitady ato tsika. Ka rehefa maditra tsy maintsy anarina e! Fa inona izao tabataba tsy ifandrenesana izao rankizy e, hatrary ambadika ary dia efa maheno anareo daholo. Tiany tsy miteraka ko ny zanako no Fa misy vonovonoana. inona e? Tsisy idiran-dry na tsy miteraka aza fa mba ampangino kely ny vava a! Sao mahazo amiko eo. Asio ary! Mahazaka zany ty? Fa nareo ve adala e? Mahalala menatra Aza rohitiny tena ny voloko. Oka hoa. Ny fiainana efa manahirana nareo koa mbola jerena eto nareo. Ty a, maty koa ty a. Tianareo ny hahafaty tampoka. Kizy ihany io. Fona mama mandreraka. Miala tsiny re ry izy mianakavy fa tonga aty aminareo ahako hanatitra fifonana. Hay! Tsara izany. Misaotra anao mahalala ny fomba tokony hatao. Kanefa ve aloha Faniry mino ny fifonako e? Mba ahoana ny hevitranao izany fa mba te heno ny feonao ahako ry Faniry a. Tena mamela anao amin'ny foko rehetra aho ry Etienne a. Misaotra betsaka ry Faniry a, efa nampoipoiziko ihany mantsy izany. Dia hifampody izany nareo? Ie. Ah, avy ny lanitra ka tsy takatro. Izany ry Faniry a, avy dia angoroy ny entana dia amboary tsara dia mandeha ndry izany. Ka, ka. Fa inona no mbola eritreretinao eo e? Ny entako aza anie efa noentiko ato e. Ahoana? Ny entako hoa efa ao. Tsy voalohako intsony ny hofantrano dia izaho koa voaroaka tany am-piasana. Dia inona moa izany no antony handehananao aty aminay? Hifona e. Dia hifona ianao dia ahoana? Dia mijanona aty e. Loza! Ato aho rehefa marandavaka be tsisy ohatr'izany. Mba raiso moa raolona fa tena tsy mahita alehany aho marina a. Za anie ny rain-janakao ry Faniry e. Nga moa izy io tsy vadiko boribory ko rain-janakao ahoana? Mba raiso re izy ry mama fa jereto izy mampalahelo kely ery a. Shh! Tsy hitako tsony ty. Ze ataonareo fa dia ze eto zany dia eto e. Tony raolona dia tsisy maha raim-pianakaviana azy fa kamo lahy, matory fotsiny no atao. Zao ve dia mba rariny? Tsy hitako ary izay ataoko. Asam-behivavy daholo anie ireo e. Tena marina mihitsy izany ry Etienne. Tokony mba hifanampiana ilay fiainana fa aiza ve dia lehilahy tokony heteherana indray no matory isan'andro isan'andro dia eo am-pandriana eo foana. Mba fidino an'io ve raolona ny tsy hiasa fa nareo koa dia efa behivavy ery a! Na dia hibatabata entana eny an-tsena aza ve dia tsy hahita atao e! Ny hakamoana mihitsy no betsaka. Aiza dia mba manambanimbany anga ranotra fa babandy ohatr'izao ihany ve dia hibata entana eny an-tsena? Hita fa marina izany ko! Ay! Ay! Vonjeo e! Vonjeo! Fa maninona ndry? Ay! Marary! Marary be ny kiboko! Ay! Eh eh, tena marary kibo ndry fa minana metro. Mbola misy ao anaty armoire ao. Ay, ka tena hafahafa be anie le izy e. F'aiza Tsy marary an-dry? manotika. Ny kiboko ato marary be dia Dia aiza- lamosiko tena marary be mihitsy. Tena mety zaza kala adaly ty. Ay! Ao ao Faniry a! Ndany aloha angalao Mama, lamba zoky a! kely vetivety haingana dia Ay! ahorono ny entana. Fa zany ve zany mety zaza e? Ay! Ay, marary! Ao Etienne, ao, ao raiso. Ao haingankaingana fa miagaga eo fotsiny mijorojo tsy hita hoe maninona. Tsy hitako izay ho raisina Tena aminy. lehilahy tsisy ilaivana azy mihitsy. Oviana mba hitako aza mitondra mpiteraka e. Haingankaingana moa fa aza miagaga eo e. Andana Faniry maka posy, haingana fa latsaka eto ihany ity zaza ity. Ieny hoa. Halako ery izany tena. Inona ary ity Andriamanitra. Ho teraka ity mama. Loza! Fa inona koa ny loza amin'izany e? Mama ve mivadika atidoha? Ka mitombo indray ny maro an-davakako. Hay! Ela be koa kiala Faniry naka posy. Ao aloha Etienne aloha jereo vetivety izy fa ela be ah! Fa raha latsaka eto ihany ity zaza ity. Salama aby va ny taigna? Mama ô! Mama ô! Inona? Tonga io lehibe amin'ny maro an-davaka. Loza! Nareo teo. Maro an-davaka. Ireo nilalao ny tantara, Sahondra, Ianitra, Simonety, Felana, Pamela, Junia, Deborah, Hery, Roger, Iaina ary Solofo.